Tsika tsy mbo naman'izay mihemotra, ary isan'ny tsy mahataty tsika ny fanaovana tsinontsinona ny fitondrana. Maro tamintsika ireto ny firenena mantsy no efa nandray andraikitra teo amin'ny firenena, ary maro amintsika ireto no mbola mandray andraikitra amin'izao fotoana izao. Isan'izany, ary isaorako manokana ireo solombavambahoaka izay nitazona an'izay foto-kevitra izay hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao, ary misaotra an'ireo solombavambahoaka izay efa nanomboka niantso ahy koa fa nahatsapa tena fa diso lalana, satria izay no zava-dehibe, ny fahatsapan-tena fa hoe ny asa dia asa ho an'ny firenena ny nanapahantsika hevitra sy nanatanterahantsika, nananganan'ny joroantsika ho hanaovana politika toy izao. Mikasika an'izay indrindra dia hitantsika teo tamin'ny farany, tiako ho fantatr'ireto namana ben'ny tanàna ireto fa ny solombavambahoakantsika dia tsy nanaiky ny nandany an'iny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2017 iny. Ny antony dia tsy ampy ary tena tsy ampy ny vola amin'ny fitsinjaram-pahefana. Ary fantatrinareo tsara, tsy izaho angamba ny hiteny amin'ny toeranareo fa mba ben'ny tanàna teo ihany aho, fa raha tiana hisy fampandrosoana eto amin'ny firenena rehefa tsy misy vola mankany amin'ny commune dia mazava ho azy tsy hisy zavatra fampandrosoana azo heverina eto. Ary izay zavatra izay, ny isany tsy nanekena an'iny tetibolam-panjakana iny. Raha ny vinavina anie tsotra fotsiny, nandray ireo fihaonana iraisam-pirenena isika tamin'ny herintaona. Misy izany ny vola efa nomanina tamin'ny tetibola tamin'ny herintaona handraisana an'ireo. Amin'ity taona ity tsika tsisy fihaonana iraisam-pirenena ho raisina intsony, dia ny nangatahan'ny Malagasy Miara-Miainga hoe ilay vola laniana tamin'ny herintaona tamin'iny sehatra iny, Alefaso a makany amin'ireo commune tsirairay avy amin'izay a, efa nandefitra izy tamin'ny herintaona dia mba ampitomboy amin'ity. Ary ampitomboy fa aza atao ohatran'ny teo aloha intsony. Misy mantsy ny sasany miteny hoe ah zavatra ratsy daholo ny zavatra niseho, tsy hita izay nataonareo taminareo teo amin'ny fitondrana. Izay tompoko nampiakatra ny subvention an'ny commune ho 9 millions d'ariary à 12 millions d'ariary. Ka raha ohatra misy miteny hoe tsy hita izay nataonareo tamin'ny teo a, dia izay izany no avaliko anazy. Ary izay zavatra izay a, tsy tsara fafana ao anatin'ny tantara. Satria matoa natao izany a, dia fahatsiarovana sy finiavana mihitsy hoe any no tena fampandrosoana ifotony.